Zay ny koa no ivadia antsika any amin'ny tontolom-baovao manasongadina ny politika tsy mbola nanambara tamin'ny fomba ofisialy ny antokotima fampanohitra hoy Ramatoa Razafimanantsoa Anitra na dia nisy aza ny fifanolanana samihafa eo amin'ny antokony ity filoha teo aloha ity Andriamatoa Marc Ravalomanana sy ny fitondrana amin'izao fotoana izao dia mbola banga izany aloha hatreto ny filoha lefitra fahafito eo anivon'ny antenimiera-pirenena izay tokony hosahany ny antokom-panohitra. Andraikitra voalohan'ny governemanta ny ahafahana mametraka ny mpitarika ny fanoherana eo anivon'ny antenimiera-pirenena hoy Razafimanantsoa Anitra. Na dia anisan'ny hery politika amin'ny fandoana matetika amin'ny fitondrana ny antokotima raha tsy laza afa-tsy ny fanakanana ny fankalazana ny 8 Jolay lasa teo, hatreto tsy mbola nitonona ofisialy ho mpanohitra ny antokotima tarihan'i Marc Ravalomanana. Statut de l'opposition iny anisan'ny olana fantatritsika tsara zany tsy amintsika mitey zao a fa ny décret d'application n'iny tsy mivokatra amintsika mitey zao. Ahoana no tena metrahana tsara ny zay lohan'ny opposition, ahoana no fanendrena zavatra be dia be zany pitsipitsiny amin'ireny, io a anjara andraikitra tanteraka ny gouvernement ary zay tsy mitsahatra mihitsy miinterpelle ny gouvernement isaky ny misy ny occasion zany hoe maninona mitsy avoaka anareo ny décret d'application. Zany no ahitana ny bonne gouvernance raha ohatra ka manao lalàna ny assemblée nationale ka tsy mivoaka ny décret d'application na tsy manaraka ny décret d'application dia iny zany dia efa mireflete avy hatrany a ny tsy finiavana nateraka n'io lalàna io. Efa ely iny lalàna iny no mivoaka hatramintsika miteny zao zany a. Hatreto dia mbola banga hatrany ny toeran'ny filoha lefitra fahafito eo anivon'ny antenimiera-pirenena.